نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Tsika mitohy amin'ny fanazavana doa ao anatin'ny boky masina Al-Qur'any, doa izay hoe nisafidin'i Allah subhanahu wa ta'ala ay fantin'i Allah subhanahu wa ta'ala fa hoe ilaintsika zanak'olombelona izany doa izay, ay ilaintsika ilay doa izay napetsaka anatin'ny boky masina Al-Qur'any mifanaraka amin'ny situation-tsika eto ambony tany jusqu'à ankoatra. Doa izay anjevantsika ny an'ity, doa amin'ny sura 66. Doa amin'ny sura 66 de verset 8. Dika amin'izay doa amin'ny sura 66 verset 8, Allah subhanahu wa ta'ala manampita amintsika zavatra anankiray, leçon anankiray zany ao anatin'izany sura zay. Inona mba Allah subhanahu wa ta'ala manoloana ny doa io anatin'ny boky masina Al-Qur'an amin'ny surato Tariq verset 8, Allah subhanahu wa ta'ala izy milaza hoe: Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Nambara Allah subhanahu wa ta'ala koditsika ndraiky hoe: Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Amin'ny sura 66 verset 8, Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Nambara Allah subhanahu wa ta'ala laza ho labo tomponay feno azavana zahay. Rabbana atmim lana nurana, hoe feno azavana zahay. Waghfir lana ay avilayil kay innaka ala kulli shay'in qadir. Anao ya Allah mahefa ny zavatra rehetra ya Allah. Zay zany le doa io. Yatsika mijery doa amizay zany fiainan'ny mpino islam na fiainan'ny mpanaraka finoana al-islam tena mariny important be amintsika resaka le hazavana zay. Raha tsika madimadika boky masina al-Qur'an na madimadika hadith ny mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, hitantsika fa hoe manandanja anatin'ny finoana al-islam zany resaka nino hazavana zay. Raha tsika amizay fampianarana mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, hitanao fa hoe resaka hazavana io manana lanja be ato. Ohatra, lay nantany mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, ya Rasulallah, nantany sahaba mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, karakory ma ahaizanao ummatinao vahoakanao yaum al-qiyama? Zahay niany zay sahaba, zay mpiadianao, zay ne mety hainao, fa le baka farao, le baka i Muhammad, Abu Bakr, baka farao jiaby ma ahoana amantaranao eo jiaby ya Rasulallah amin'ny andron'ny qiyama? Karakory ahaizanao ummatinao amin'ny andron'ny qiyama? Nambara mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, amantarako ummatinaka amin'ny andron'ny qiyama amin'ny azavana zay mamirapiratra hendreo, misy azavana amin'ny hendreo. Io mantara mpaminany sallallahu alayhi wa sallam ummatinazy yawm al-qiyama. Ay nilaza Allah subhanahu wa ta'ala, yawma taral mu'minina wal mu'minat, amin'ny andro amin'ny andron'ny qiyama zany anao mahita mpino lahy ndraiky mpino vavy, yas'a nuruhum bayna aydihim. Nambara Allah subhanahu wa ta'ala amin'ny andro ahita amin'ny andron'ny qiyama zany ahitanao mpino lahy ndraiky mpino vavy, hoe le azavana zay miazakazaka manoloan'ino, manoloan'ireo zay azavana amin'ny andron'ny qiyama. Io le azavana zavatra ilain'ny zanak'olombelona amin'io mpino zany amin'ny fotoana io. Nambarany Allah subhanahu wa ta'ala reo zay misy azavana zay. De amin'ny andron'ny qiyama koa mpaminany sallallahu alayhi wa sallam anisan'ny doa zay fataona amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala, le izy mandeha manino, mandeha mahatanteraka salah, le izy miala baka an-tranona izy mandeha masjid, izy miteny hoe Allahumma ij'alna fi qalbi noura wa fi sam'i noura wa fi basari noura wa an yamini noura wa an shimali noura wa min fawqihi noura wa min tahtihi noura wa min lisani noura. Ya Allah, Allahumma ij'alni fi qalbi, ataovy anie atin'ny fonakahy zay misy hazava noura. Allahumma ij'alni fi qalbi noura wa fi sam'i noura wa fi basari, ataovy amin'ny tarehinakahy noura, wa an yamini noura, ataovy à gauche-nakahy, à droite-nakahy noura, wa amin'ny shimal, amin'ny gauche-nakahy noura, amboninakahy hazavana zay, ny ambaninakahy hazavana zay, ataovy amin'ny lelanakahy zany misy hazavana zay. Isaka Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam Andeha masjid izy, izy vita udhu nazy io angatahana am Allah subhanahu wa ta'ala le hazavana. Io manambara antsika hoe important be zany le hazavana io amin'ny fiainantsika. Ary nilaza Mpaminany sallallahu alayhi wa sallam, le olo yawm al qiyama mitsanga devant Allah subhanahu wa ta'ala, misy olo am andron'ny qiyama zany izy manana hazavana, misy ny olona hazavana azy zany midadasika kara lanitra. Misy ny olona hazavana azy kara vodin-kakazo, misy distance. Misy ny olona yawm al-qiyama hazavana azy kara tselatra foana, kely fahazavana azy, mazava an'iny, mazava koa maizina, mazava maizina. Misy olona am andron'ny qiyama kely kara foana mazava izy. Bôkô le olombelona vita fitsarana ataon'i Allah subhanahu wa ta'ala zanak'olombelona, olombelona jiaby mandalo amin'ny pont Sirat io hetsika jiaby pont Sirat io. Pont Sirat io maizina, maizina pont Sirat. Ambanin'ny pont Sirat no naru jahannam, afo be ambanin'ny pont Sirat. Dia ahoana amizay, olo amizay aminazy io amin'ny andron'ny qiyama, misy olo zany mandalo Ily hazavana mitonga izy jusqu'à avy any. Jusqu'à ela amin'ino? Ela amin'ny pont Sirat zay. Zay nahatonga Mpaminany sallallahu alaihi wasallam mampirisika antsika ilay antsika manao udhu, ezaho ataova tsara le udhu-nao fa iny le place zay lena aminazy io, yawmal qiyama izy io lasa noro hazavana zany izy io. Sasany miantso anao avy eo koa maseho ma za mahiahika aminao fa nao tsy mazavazava, nino karaha ty, misy olo mitavandra le hazavana ity yawmal qiyama. Izy mety hoe aa za aloha nimezina aminakahy io tsisy nino, i laolo io mazavazava za mba kôsikôsy taminazy baka mba mahazo le hazavazava miaraka aminazy. Dikan'izay zany io le doua io important be amin'ny fiainantsika mpanaraka finoana al-islam hoe Rabbana atmim lana nourana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Ya Allah, ya Allah Rabbana atmim lana nourana hoe Atmim lana nourana, ampio zany le hazavana zay Allah, ataova zany le hazavana zay omezanao za io, fenoy zany le hazavana io Allah, mety misy fa fenoy izy io, baka yaoum al qiyama za mandeha yaoum al qiyama zany ile hazavana akakany fa mahavita manavotra za fa hitavako lalina amin'andron'ny qiyama zay le hazavana zay omezanao za ya Allah, zay nambarantsika zany misy olo karazana maromaro olo zay amin'ino. Amin'ny andron'ny Qiyama, misy olo kara bongo hazavana azy, misy kara kakazo, misy zany kara tselatra ary misy zany kara zavatra kely fo mazava aminazy. Fa io arakaraka ny ino zavatra izay nataontsika amin'ny donia eto, arakaraka le asa izay nataontsika tamin'ny donia teto, kara io koa le hazavantsika zany Yawm al-Qiyama. Anao anisan'ny nanao actif anao, namoaka swadaka, nanao imbada ndraiky niny, vilany hazavanao koa kay kay azy koa yawm al-qiyama koa. Fa antsika amizay zany miezaha foana mangataka am Allah subhanahu wa ta'ala hoe Rabbana atmim lana nourana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir, baka Allah zany manatombo zany hazavana aminao zay yawm al-qiyama. Anao mety mahita asa nataonao kely tam dunia teto fa le hazavana zay nazonao zay hazavana bevata. Dia mety misy manontany antsika hoe, Ino zany ilaina doan io? Doan io zany tena marina izy io ilaina amin'ny hazavana, anao zany koa mila fiainananao zany misy hazavana eto amin'ny donia jusqu'à anankoatra io le izy doan io zany mahampy anao. Nazavaintsika karakory le fiainana yawm al-qiyama anankoatra zay, ndraiky hazavana zay, dia ahoana basy Le fiainana eto ambony tany makasika izany hazavana iny ve iny fandraisan'ny le doha io eto amin'ny fiainantsika eto ambony tany basy le hazavana eto ambony tany karakory zany le hazavana eto ambony tany hazavana eto ambony tany le fangalanao decision marina decision tsara anao zao mety misy raha zany mila andeha andeha ataonao fa anao zany mety possible zany le decision nao aminazy io kô ratsy manenina anao aminazy igny. Fa raha ohatsy zany anao zany nanao dua Rabbana atmim lana nourana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir dia hitanao fa hoe Allah subhanahu wa ta'ala manome anao zany hazavana zay. Allah subhanahu wa ta'ala manome anao zany hoe fikr, hevitra hoe aa zaho andeha amin'ity amin'ny lalana ity fa zaho tsy andeha amin'ny lalana ity. Decision-nao zany decision tsara. Dikan'izay, ze zavatra jiaby mila ataonao amin'ny fiainana, ze zavatra jiaby mety misy decision mila raisinao amin'ny fiainanao, ampodiana matetika hoe Rabbana atmim lana nourana, ndranay omey za le hazavana hoe aiza le mety aminakahy, le tsara amin'ny hazavana zay, Rabbana atmim lana nourana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Zay zany anao koa misy decision anakiroa amin'io misalasala zany hoe aiza tokony andianako ty sa ty, na anao koa andeha hifidy camarade, Anao zany mety mianina hoe aa iza iza olo tokony alaiko sakezako, ampodiana le dua hoe Rabbana atmim lana nourana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir, Ya Allah feno hazavana zany ze decision mety raisiko eto feno hazavana zay anatin'izao, feno zavatra tsara zany anatin'izao, feno za mahita hoe mazava raha jiaby anatin'izao zany tsisy zavatra miafikafy ndraiky nino, raha ohatra anao hiditra am relation am fanambadiana sy ny tariny zany. Atombohako amin'ny dua hoe Rabbana atmim lana nourana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Baka le tokantrano izay idianao sy an'i Allah subhanahu wa ta'ala zany azavana zay. Raha ohatra koa anao mety hiditra amin'ny asa, anao mety nahazo asa anakiroa, ty sa ty, ze raisinao decision ze raisinao eo, atomboha hoe Rabbana atmim lana nourana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Ampodiana amizay. Baka anao mahita hoe hazavana anatin'ny zavatra alainao zavatra izay ataonao zay. Zeny olona anakiray zany midika am asa na manana projet na manana tetikasa zay mila ataony fa izy mitady hoe izy miafa le asa ataony zay misy fiafarana tsara. Ampodiny betsy Rabbana atmim lana nourana waghfir lana innaka ala innaka ala kulli shay'in qadir. Zay zavatra zay tokony ataontsika. Raha ohatra anao koa zany misy asa zay ataonao zany fa anao tianao asa iny zany maharitra am asa iny. Tianao asa iny zany maharitra, ampodiana koa le doan io koa. Na kaya zay vantsika fanambadiany, na kaya zay business, na kaya zay camarade zany hoe anao miezaha foana zany mamehina zany doin baka ampidiny Allah subhanahu wa ta'ala azavana am zavatra jiaby zay ataonao na am tokatrano zany na am ino na ino zay ataonao Allah subhanahu wa ta'ala zany manisy zany azavana zay. Ary tsy vitan'izay koa doan ty foana an. Raha ohatra ianao zany mitady zavatra iny zany ahazo anao résultat tsara. Aza antsika zany mila mahay fa Allah subhanahu wa ta'ala izy tompony hazavana. Dia izy afaka manome hazavana zay olo tiany omeny hazavana zay. Ke antsika zany mila mangataka hazavana am Allah subhanahu wa ta'ala. Fa Izy no Tompon'izany hazavana izay. Fa antsika mila mahay fa maro, ohatra anao mahita hoe fiainananao sarotra. Misy olona miaina amin'ny haizina, haizina zany hoe tsy voatery hoe ah maizika ka, non non non. Anao mahita fiainananao sarotra, anao mahita raha jiaby bloqué, anao mahita tsisy raha mety, anao mahita sarotra fiainananao raha jiaby ataonao. Nambanao ah ty tsy tafiboaka. Dia ny solution zay tokony ataonao. Anao kofa mahita raha jiaby aminao fa bloqué fa tsy tafiboaka raha jiaby ataonao jiaby anao mahita ha fiainanao jiaby fa sarotro loatra fa tsy hainao ta ino zavatra tokony ataonao ino decision tokony ataonao fa tsy hainao feky anao mipitsahanao mangala tasbinao ampodiana betsaka Rabbana atmim lana nourana Waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir, Ya Allah, fenoa ny hazavan'izay zay zavatra jiaby zay ataoko Ya Allah, ary fafà amela heloko za Ya Allah o, ary Anao nino mahefa ny zava-drehetra Ya Allah. Zay zany. Olama zany amba ino condition ny doa io? Condition ny doa io, antsika zanak'olombelona, antsika manao fahotana, maro fahotana ataontsika. Mahay mahanso ataontsika. Fa io ne fahotana ndraiky mahanso ne mi-bloquer zavatra jiaby-tsika io. Fahotana ndraiky dhounoub ataontsika zany, io lasa aizina io am fiainanantsika anie. Zay amizay mahatonga nahatonga doa ty nambaran'i Allah subhanahu wa ta'ala zay e, izy miteny tapany valo izy nino? Rabbana atmim lana nourana, fenoy ny hazavana zay. Nefa hazavana io tsy avy kô kô nino fahotana io maro loatra. Waghfir lana. Mamelà heloko za Anao ya Allah, za mangataka famelan-keloko Aminao, za mipody Aminao ya Allah, za zao ya Allah fa miala amin'ny zavatra nino, amin'ny zavatra mety mampameloko Anao zay. Raha ohatra anao nangataka famelan-keloka amin'i Allah subhanahu wa ta'ala amin'ny zavatra amin'i Allah subhanahu wa ta'ala, io sababo anankiray, antony anankiray amezan'i Allah subhanahu wa ta'ala anao hazavana zay. Zay mahatonga doa io natambatra an'i Allah subhanahu wa ta'ala, anao mangataka hazavana, bakeo anao mangataka famelan-keloka. Baka koa fame, koa nino, koa ny fafen'i Allah subhanahu wa ta'ala fahotanao, vla automatique Allah manome anao hazavana amin'ny place igny. Fa mahatonga antsika niany zany, Tafiditra amin'ny zavatra problème ndraiky mihitsy zay noho ny hoe fahotantsika fa maro loatra. Zay mahatonga antsika amizay mangataka famelan-keloka amin'i Allah subhanahu wa ta'ala, Izy mafafa nino? Mafafa fahotantsika dia Izy amizay manisy zany hazavana. Diniho manko mazavazava, na anao mandalo amin'ny lala fona vola eh mazava, na ny an'ny jiro tapaka foana mimenimeny olo jiaby oh jiro tapaka maizina tsisy raha hita, dia ka hoe hazavana foana, mba hazavana kelin'ny donia foana hitantsika fa vola ah ty zavatra nino. Fa diniho ilay hazavana ampidin'i Allah subhanahu wa ta'ala aty ny fonao, diniho, hazavana ampidin'i Allah subhanahu wa ta'ala aty ny fonao anie anao mahita hatsaran'ilay finoana izay am-pelatahanao, anao mahita fa hoe anao tokony hianatra, anao mahita fa hoe ah maro zavatra hitanao hoe zao za vo nahita hoe ino ilay islam ty vo nahaiko, satria nino tafiditra aty ny fonao. Yawm al-qiyamah koa zany. Hazavana hoe fotoana izay sarotra amin'ny zanak'olombelona, izay ilain'ny zanak'olombelona hazavana, anao mbola mahazo koa hazavana yawm al-qiyama io, kay doa io ampodiana matetika amin'ny fiainantsika hoe, Rabbana atmim lana nourana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir, izay no resakantsika niany mahakasika doa izay, aparitaho, omeza namana, Sady teneno namana hoe mba mahampody, fianakaviana an-trano, zanaka, mipetrahana hoe miaraka mahampody zany doan zay, mipetrahana hoe mangalata 5 minutes, ata 10 minutes anakiray, anao miaraka mahampody zany doan zay sady mandiniky hoe ka le hazavana zay omen'i Allah subhanahu wa ta'ala anareo. Subhanallah bihamdihi, subhanakallah bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamu ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.